Antsoy maimaimpoana ny numéro 147 ahazoanao ny polisy na ny 511 ahazoanao torohevitra raha sendra tratran'ny herisetra ianao. Azonao atao koa ny miantso an'ireto numéro ireto, 0 33 11 963 90 na 0 34 08 352 80. Mandehana mampandre ny polisy na ny zandary na ny fampanoavana ao amin'ny fitsarana any aminareo. Voalohany, apetraho ny fitoriana. Faharoa, manatona avy hatrany ny dokoteram-panjakana ahazoana ny taratasy hanaovana ny fizahana ny fahasalamanao na ny expertise médico-légale izany. Raha toa ka herisetra ara-batana no nahazo anao dia io dokotera io no hanamarina fa niharan'ny herisetra ianao. Alaivo ao aminy koa ny certificat médical. Ampahafantaro ny fianakavianao ny zavatra nanjo anao. Afaka manantona ny sampan-draharahan'ny ministeran'ny mponina.